Oadraidraidraidraidray. Ooh! Sipa zany, sipa zany. Ty forme, ty volony, ty faux ongle sy ny rehetra rehetra rehetra. Aiaiai. O ry Bema! Ahoana ry ty? Jerevo ange ty sipa zany, sipa. Zao angamba ry Bema ny sipa anjely atsaka tany ka. Jereo ange e! Ny tarehiny, aiaiai, oadray mamirapiratra ery. O ry Bema, zahao anie sipa zany. Le bandy ty lesy tsy azoko mihitsy ko. Elah lesy sipa foana sipa foana, tsy hitanlah ve lesy ty jaly mahazo antsika ty e? Tsy fisiam-bola ve lesy efa tsy an-dàlana, nenlah lesy mbola sipa ihany. Ah, indraindray ne ry Bema mba mangalangala salohy kely e! Zaho ne inona ny asa tsy natao e, tao ny docker, ny coiffeur sy ny manager, pasteur fa tsy nahomby e! Fa tena trop zao fiainana zao e! Zany lesy aza atao mahakivy, tena tokivy aho e! Aza kivy elah fa zany lesy fomba fiainana ihany a! Fa ndao lesy tsika hiala eto e! Tsika mba hijerijery gazety any sao de mba mahita zavatra. Sady ao koa sao mba misasa ko toerana tsy. Ndao lesy tsika Jereo ny gazety e. Ah, ity misy vaovao androany a. Ahoana tsara ry Bema? Fa ahoana fa misy inona? Jereo ange ity e. Manaitra foana. Jereo. Zao angamba ny fahasoavana avy amin'ny Tompo ry Bema. Tonga de vakio vakio lesy e. Misy inona? Asa. Engakenga nama lesy fa otrany. Lot 777. Wa ay. J'ai en ligne ry Bema. Ay, ahoana tsara? Ary to. Raha liana. Vakio vakio lesy. Raha liana miditra amin'ny page officielle lot 777. Zany a. Tonga de idirina olona lien e. Ahafahanao mi-installe le application. Jereo ange, vakio ange ry Bema. Ao mba ho jereko fa mahita azy zany vakiko ty. Ah, ty ary afaka somana amin'ny alalan'ny Facebook sy ny sisa sy ny sisa. Ary manao dépôt hono. De après amizay manao retrait. Ohatry zay. Mahaliana be zany, tonga de vola zany any vola. Tô ray alina be zao ry Bema. Ny farany ambany zany. Ohatry. Mety lesy e. Ahoana? Atao azahoana vola be le jeu. Ary misy jeu maro be hono ao anatiny an. Anjaranao misafidy. Le jeu o ry Bema. Tsy Tonga de ndao lesy ndeha télécharger an'ity a, amin'ny téléphone lahy fotsiny. Ndao, ndao tonga de andeha ry Bema. Ndao lesy tonga de. Ohatry. Ndao. O ry Bema. Tena lot 77 no manavoatra ny fiainana. Hafa ihany lesy. Ao rangahy ty e. Raha tsy teo mantsy zay lot 777 zany, tena tsy ohatran'ity ny fiainana. Mamirapiratra ery ny fiainanantsika miaraka amin'ny lot 777. O ry Bema. Misaotra lesy.